Ngatahinao hamalifaly anao koa tanjoko. Tia anao aho, Lycée Saïda. Fantatrao fa anaty resiko tsy miova, miandry anao aho, fa tia anao aho. Alex Balaiko Vady, Raboussa. Ianao no alaiko sipa, ianao no alaiko. Zalahy fanamby. Laniko, Guy featuring Basta Lion. Cause all over, and I miss feelings a game over. Land kono, land kono, nyama. Amila, Lion Hill. Zawankatiyazi, ambila zawankatia. Mandraisa anjara, tsidiho ny page Facebook RDJ 96.6 FM. Asogène izay hira safidinao ho titre de l'année. Fifidianana hatramin'ny alahady 21 febroary amin'ny 10 ora alina. RDJ. Tiako namako. Miarabantsika rehetra amin'ity anio ity alakamisy fa 18 ny volana febroary. Atombotsika avy hatrany ny RDJ Mozika taona 2020. Efa mamofopofona fety sady izao fotoana sy fiarahantsika izao. Averina fa tapitra omaly ny fifidianana, fa manomboka eto ihany kosa ny fifidianana hafa indray, ny titre de l'année, zany hoe ireo hira zay nandeha be indrindra teto amin'ny RDJ, nangatahanareo be indrindra ary tianareo be indrindra, dia manao safidy zany anao manomboka izao. Ka ny fisafidianana indray amin'ity anio ity hatramin'ny lahady amin'ny 10 ora alina dia amin'ny alalan'ny j'aime Facebook zany aloha zay tokony ho hainao zany. Dia ny fomba fisafidianana zany de tsotra be: mandeha eo amin'ny page officiel ny RDJ nareo, ny RDJ 96.6 FM, de tonga eo nareo de manao ny safidy. Eo amin'ilay sary no anaovanareo an'ilay j'aime, fa izao mety daholo, na j'aime io, na ny cœur, na ny grr, na ny k, na ny solitaire, mety daholo fa ino ny misaina rehefa avy eo. Tsy micompte ny commentaire zany hoe raha manao commentaire firy ary nareo dia tsy micompte zay. Ny partage ihany koa tsy micompte rehefa manao partage ianareo. Fa izao kosa nefany, ny Facebook zany de manana fomba anankiray anaovana ny statistique zany: raha ohatra manao partage ianao de manisy réaction am'ireny, dia angoniny Facebook daholo ny rehetrarehetra, de atao anatina statistique anankiray zay, dia ho avoakatsika zay amin'ny 10 alina amin'ny lahady izao, ahafantarana hoe iza no titre de l'année. Tonga dia ty zao anisan'ny titre de l'année ihany koa zay tovavy anankiray izy avy any amin'ny faritra Atsinanana iny anisany miresaka fitiavana ny tontolon'ny bio izany mpanakanto zany bio miaraka amin'ny Denise. Chafuza kwa mine ai atsiarovako akany tikitsiky vao mandegna masoandro tsy vangegna na mbola miady mafy mirehareha aza gasy afa fogna rô nintegna aza digno ninavy agny zahay na mijalijaly, zahay na tsy zarizary, fa zahay tsy hifagnary. Fihavanagna natao lova mampiaiky olo jiaby koa mbola tsara viavy nosy feno hafaliagna zay mandalo de tamagny. Mbola bio, mbola bio, Gasikara bio, raha jiaby bio. Mbola bio, mbola bio, Gasikara bio, raha jiaby bio. Oh yeah yeah oh, oh yeah yeah, oh yeah yeah oh, oh yeah yeah. Malagasy tsy tia ady, zahay tsy tia makalagy, miavaka anao Gasikara zegny sendranao de tara zavaboary mavariagna kanto sy feno tsaragna namba tsara nin'ôlo ninay tsy amiako. Zahay na mijalijaly, zahay na tsy zarizary, fa zahay tsy hifagnary. Fihavanagna natao lova mampiaiky olo jiaby koa mbola tsara mbiavy nosy feno hafaliagna zay mandalo de tamagna. Mbola bio. Zany zao le hirany Denise am'le hoe bio de mandeha amin'ny page RDJ 96.6 FM ianao de mitsofoka eo ianao dia manao ny j'aime, zany hoe ny réaction rehetra zany zay tianareo atao eo zany dia mety ihany koa zany. Ataontsika direct avy any amin'ny lahady zay ve ny tianareo raikitra, tonga dia azo raisina sa avy hatrany. Fa dia alamintsika daholo izany rehetra rehetra izany satria fampifamezana fahafampo anareo mpankafy ihany koa ity fiarahantsika ity. Izay misy fanontaniana ihany koa nareo dia afaka apetrakareo eo dia ezahantsika ho valiana daholo izany rehetra izany. Dia raha mitsofoka amin'ny pejy Facebook ny RDJ 86.6 FM ianao izao dia efa nivoaka omaly ireo titre anankisivy ireo hira ny taona 2020 dia hitanareo daholo. Misy an'ny Denis zao teo bio dia manao réaction zany nareo eo amin'ilay sary misy an'ny Denis eo, na ihany koa nareo manao partage rehefa avy eo, tsy manina mihitsy fa tsy mi-compte ny partage dia tsy mi-compte ny commentaire fa ilay réaction iny ihany dia avy eo angonina daholo dia ho avoakantsika eto dia tsika rehetra zany miara-mahita daholo hoe io fa nanana io fa nahazo io fa ianina nahazo navita betsaka indrindra io ny anany tiany olona betsaka indrindra dia ho amenareo amin'izay fotoana izay. Ny amin'ny lahady zany no farany ka noho izany aza misalasala mihitsy midira ao amin'ny page Facebook ny RDJ 86.6 FM nareo dia hitanareo daholo ny vaovao rehetra mahakasika ny RDJ mozika. Ny manaraka indray ho an'ny mpifankatia ity ity dia natao ihany koa ho an'ny fanokafana ny mariage tato ato ary rehefa misy mariage dia tsy maintsy ty foana ny mandeha Raisy Shine. Ay, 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 ay. Avy amin'ny fihiny daoare Desikanao ombana magnara. Avy amin'ny fihiniko daoare Mampiaby asa mana miaraka ampitantsika daoare Mitety tontolo kanto ampagnahy ke avy amin'ny fihiniko daoare Desikanao ombana. Mety isamontany rano, mety hotakotaka mafy, mety hikorontana trano. Aza manahy, mety hiakatra ny tosika, mety hafanafana ny komba, sady efa rakotrizina ny andro. Andro magnaraha, fiavine tanagnelatra ankilanao te hipetraka za, fiavagna tsy setraketraka ny amanao. Fiavine tanagnelatra ankilanao te hipetraka za, fiavagna tsy setraketraka ny amanao. Lalagna igny na sarotra tsy maintsy ombana, tanjontsika ro ny sambo tody amparany, famenoantsika ro hifampikarakara, tsisy afaka nakagna antsika tsy arindalana akany. Fitsanogna ny lera, ny alahelo fô vava tsy ho tavela, fitiavana naviako valisoa avy agny agnatiny fo. Mety hisamontany rano, mety hotakotaka mafy, mety hikorontana trano. Fa aza manahy ianao, mety hiakatra ny tosika, mety hafanafana fomba, sady efa mezikitroka ny andro. Manara, manara, fiavine tanagnelatra. Aza adinoina ny fotoanantsika amin'ny alahady izao ao amin'ny TVM sy ny RNM, ny eto amin'ny tambajotra-tserasera ihany koa dia ho arahanareo mivantana ny hetsika antsika amin'ny fotoana io izay iresahana manokana zany ny RDJ mozika, fanomezana mari-pankasitrahana ho an'ny mpanakanto amin'ny io fotoana io. Ary dia aza misaraka aminay mihitsy ianareo rehetra izay manaraka amin'izao fotoana izao na any an-tokantrano na amin'ny alalan'ny tambajotra-tserasera mivantana koa tsika amin'ny page Facebook ny RDJ sy ny page Facebook ny RDJ mozika. Anisan'ny hira ihany koa izay mbola tanora zareo kanefa dia efa tafiditra sady tao anatin'ity RDJ mozika ity dia manana mahafinaritra be zareo tolotra ho antsika, dia tsy iza moa izany fa i Toky sy Oh bébé, oh bébé. Toto. Aiza indray no ahitako olon-tsotra toa anao indrery malala? Raha nisy ny tsy ampy ampiako sy marary anao io ka lazao fa tianao mandrakizay. Ainga raha ny ankoatr'izay ny ampijaly anao no efa fay, tsy ataoko tsontsony reny fahazamana fa efa enao any ankiziko zay momba anao rehetrarehetra kafiso. Mpialona atsika vanginiko de atsika senao ampisto. Fa ny tianao aloha tsy ho laviko, na sambatra anao no tedaviko. Hangataka anao, hampiakatra anao, hamalifaly anao no tanjoko. Ka na ilaina hatramin'ny sandriko aza, raha toa ka ho anao io dia za tsy handaza. Fa hiady ho anao, hitady ho anao, ka na mbola hiala hatramin'ny aiko aza hiady aho. Hey, tandrignesa vadiko, za koa anie mba mandigny. Vao niakatra an-tragno fa magnontany mba ombiagna ngiahy. Ya, haiko fô tianao io kony za, zegny mahatonga za mbola eto ngiahy. Le fiaragnantsika re tiako ateza, ke miangavy mbô janony agny le mifamaly. Ke mahazo matoky anao baby, za koa anie mba mankatia. Ze raha hisy akeo na tsiky na lahy, iarahantsika mankafy. Izy koa ity anao tsy ho laviko, na sambatra anao no tadiaviko. Miandry ampakarinao, angatahinao, hamalifaly anao koa tanjoko. Ary ny mba tegna satriko angaha, izy koa ilainao za tsy angaza. Olonanga, zay sitrakao, hiara-maty aminao io zaho tsy hiala. Ka eny fa ianao aza manatsoina, Dia mifadisoa resy ireny elako tsiny. Hifamaly aminao angamba tsisy intsony, fa ny foko efa anao ataovy an-tsaina. Ianao aloha tsy ho laviko, na sambatra anao no tedaviko. Hangataka anao, hampiakatra anao, hamalifaly anao no tanjoko. Ka na ilaina hatramin'ny sandriko aza, raha toa ka ho anao io dia za tsy handaza. Fa hiady ho anao, hitady ho anao, ka na mbola hiala hatramin'ny aiko aza hiady aho. Mifohaza amin'izay ramatoa a! Mila mandeha maraina any an-tsaha isika anio. Kay, volo be ny tanako fa voatsindriko. Ampio aho rangahy niditra an'ity a! Sao dia mila implant ary izany e? Reko mantsy fa mety manaisotra ny fahatsapanao amin'ny sandrinao ny implant. Diso izany rangahy a! Fa ahoana? Mandehana eny amin'ny tobim-pahasalamana ianao raha te hahafantatra ny marina, dia anontanio rasazy. Humm! Aleo marina manantona tobim-pahasalamana toy izay mihaino ny tsaho isan-karazany. Izay mihitsy. Azo antoka, vita andrana sy voamarin'ny mpitondra fanjakana ny fomba fandrindram-piterahana moderina hoy sisa Rasazy tamin'ilay izaho nametahana an'io implant io teny amin'ny tobim-pahasalamana. Hadalana tokoa ny finoana an'ireny tsaho sy honohono ireny ka! Volo be ihany koa ny feoko omaly tamin'izany fo. Nefa ary izaho tsy nampiasa implant akory e! Amin'ny manaraka, aleo mihitsy ianao miaraka amiko eny amin'ny tobim-pahasalamana ka! Izany tokoa! Hiaraka aminao aho ramatoa a! Hanontany ny marina hahafahako miala amin'ireo honohono sy ny tsaho etsy sy eroa. Sakana ho an'ny hoavinao sy ny ankohonanao ny hevi-diso sy ny tsaho. Manatòna tobim-pahasalamana na antsoy maimaim-poana ny 411 raha mila fanazavana mahakasika ny fandrindram-piterahana. Ho fankasitrahana ireo mpanakanto mendrika indrindra taona 2020, RDJ 96.6 FM, Orange sy Chill manolotra anao RDJ Mozika, titre de l'année. An-dakozia Rahavana. Lehilahy manam-bola, Big NG. Bio, Denise. Bala bio, Gasikara bio, raha jiaby bio. Iray sy iray, Shay. Ankilanao te hipetraka za, fitiavagna tsy setraketraka ny aminao. Miato Anao, Toky featuring Wendy Catalina. Nampiampakarinao, angatahinao, amalifaly anao kwa tanjoko. Tia Anao Aho, Lycée Saïda. Fantatrao fa ny adiresiko tsy miova, miandry anao aho, fa tia anao aho. Alexis Balek Vady, Raboussa. Niady ianao no like sipa, ianao no like. Zalay fanamby. Laniko, Gaël featuring Basta Lion. Cause all over, and I miss feelings are game over. Land kono, land kono, nyama. Amila, Lion Hill. Zawankatiazy, ambila zawankatia. Mandraisa anjara, tsidiho ny page Facebook RDJ 96.6 FM. Asogeny izay hira safidinao ho titre de l'année. Fifidianana hatramin'ny alahady 21 febroary amin'ny 10 ora alina. RDJ. Tiako namako. Miverina indray tsika rehefa avy nanaraka dokam-barotra eto amin'ny fandaharana manokana manomboka amin'ny 1 ora ka hatramin'ny 2 ora mahakasika ny RDJ Mozika rano fotsiny no resahantsika eto. Averiko ihany izany fa ny titre de l'année, ireo hira rehetra ny be mpankafy indrindra teto amin'ny RDJ, nangatanareo be indrindra ary tena hoe nandihizanareo be ihany koa izany hira rehetra izany amin'ny fomba fisafidianana dia mora kely. Bakeo amin'ny page Facebook ny RDJ 96.6 FM ianareo dia eo nareo no mijery ny ireo titre de l'année ao daholo. Misy Saïda ao, misy an'i Rabosy ao, misy an'i Gae, misy an'i Lionel, misy an'i Rahavana, misy an'i Big MJ, misy an'i Toky sy Wendy Catalina, dia misy ihany koa ny izy Gae sy Basta Lion. De zay mamarana azy. Averiko indray mandeha zany: Rahavana ao an-dakozia, Big MJ, lehilahy manambola, Denise Bio, Shine Raisiray, misy Saïda tianao aho, Toky sy Wendy Catalina, misy ihany koa ny Rabosa, Alexis Balek Vady, Gaia sy Basta Leon amin'ilay hoe laniko ianao niany, ary Lionel amin'ilay hoe ambila. Reo zany no safidinao, de efa misy sary eo, de efa manao clic j'aime na manao réaction zay tianao eo amin'ny lay sary ary de na dia efa voakonty avy hatrany iny, na ihany koa partagenareo le izy dia ny réaction any anatin'ireny partage ireny dia voaangona, satria ny Facebook dia manana fomba fijerevana ilay izy rehefa avy eo dia ho avoakantsika eto zay amin'ny lahady amin'ny 10 ora alina. Tsy mikonty ny isan'ny commentaire, tsy mikonty ihany koa ny isan'ny partage, fa ny réaction no tena atao zany. Eo zany samy manao zay réaction zay tiany io, na ianao manao j'aime, na ianao manao cœur, na manao cœur, na ianao manao le smiley hihihi, na koa ianao le mitsikitsiky, na ianao le manao le tezitra, arakarak'izay safidinao sy tianao no anaovanao an'izay réaction izay, kanefany ray ihany no afaka atao manao an'le anina. De etano zany ny olona rehetra hihiditra eo amin'ny page Facebook ny RDJ ahafantaranao ny vaovao rehetra. Ho aratsika ny mpanakanto manaraka, Monsieur Saïd, Monsieur Saïd am'le hoe tianao aho. Alefa Saïda. Breezy on the beat. Atolotra ho an'ireo cowboy izay mahatsiaro ny jobany. Ye, vazo anankiray. Inspiraka sendra nandalo. Tsy nay nifaka azo fa tsy nifakafoy, efa fantatra fa mety tsy hitohy, nefa aza adino fa tianao aho. Namoronako vazo fa tsy matiko lolo, trano adala tsy lasany kolokolo, atsiarovanao fa tianao aho. Fa efa dila ve ny atsika nirinine, olo-kafa ndray ny tô efa fihininao, nefa aza adino fa tianao aho. Nomeny Zanahary anao fa za tsy ambinine, satria za kosa ny tena tsy ampafirine, tsy haiko aloha fa tianao aho. Na andeha ny hoany fandray androany, tsy maintsy antany ny fonao aminao, za maly anao e, tianao aho. Aleo hiodina ny tany, ny tsarako tsy lany, fa ny antsika roa kosa mbola hafa ihany, fantatrao tsara e fa tianao aho. Ouh. Zany a misy Saïd am'le hoe tianao aho a. Ny hirantsika manaraka ihany kosa dia Alaiko sipa alaiko vady a, Raboussa. Alaiko sipa alaiko vady. Oh vady. Oh vady. Asara-tsapanao ny zavatra tiako kozina. Lazaiko anao androany izy ho ataoko fananina. Le nofintsika roa hoe mandrakizay hifankatia. Androany tanterahako raha ohatra tindry. Satria za efa vonona, satria za tena tia. Ialako ny sôra, ho ahenako ny pi. Ovaiko ny taloha, le hoe maditraditra. Le te ho jiolahimboto reny tantara efa vita. Fa ndraindray za saro-piaro a. K'aza maka lagy, tiako ho fantatro ny tontolo mantsy hoe enao no alaiko vady. Za tsy manankarena, f'enao ataoko sambatra, kôzy io fa tsy lainga, amin'ny fo tsy miangatra. Jereo dia maloto, ho soloko vazo, tontoloko be setroka, soloko voninkazo. Na mafy ny combat, za vonona ny hiady, enao no alaiko sipa, enao no alaiko Za vady. lay fanamby. Za lay fanamby. Alaiko sipa alaiko vady. Yeah. Lasa tsy mpianao ny vady. Oh vady. Dia manomboka androany a, taraiky ny mpanenjika, naniry antsika hisaraka, naniry antsika ho rendrika, hoe za hanimba anao, reny laingany daholo, lazain'ny jiolahimboto za, lazain'ny mpanamôly, milaza ho namanao izy, dia mila ronindrony, laza ho azy fa tsy fanao miditra amin'ny fiainan'olona, aleo hitabataba fa ze nonina ze teneniny, ny antsika roa tsy ho rava, dia avy eo izy manenina, enao rery no tiako, za tsy mila mitady, manomboka ny alatsinainy tsy tapitra raha tsy alahady, fitia mandrakizay, enga anie tsy misy sampona, volana janoary tsy tapitra raha tsy desambra, fenao ny renin-janako tsy kiteraka roalahy, le voalohany milay, de le faharoa reda, na mafy ny combat, za vonona ny hiady, enao no alaiko sipa, enao no alaiko Za vady. lay fanamby. Za lay fanamby. Alaiko sipa alaiko vady. Yeah. Mitohy hatrany ny fandaharantsika. Ny hirantsika manaraka ihany koa dia Lany Kanao ny any Gae featuring Basta Lion. Yeah, she no. Hey, lan kono nyan. Baby girl I one kono nyan. Baby girl I coming fast all over. And I miss feelings I game over. Lan kono nyan. Baby girl I one kono nyan. Baby girl I coming fast all over. And I miss feelings I game over. Your style and your body smooth, ça. Je vais mettre ma plus belle paire de shoes, ah. La question se pose pas bien qu'on choose, yeah. Wait, kiko maita no user. Excuse me. Silicon, silicon, Silicon Valley. Lan kono nyan kara tomandan kale caliente. Excuse me, Miss Mondiale. Laisse-moi tout autre, sinon tout night je vais caler. I know to bam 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 this wine and catch. Miss Kofana milili for a milam touch. Mamzelle, tu rafraîches, qui ne me dit pas stop. Smoothie cara ice cream, I like it so much. I like it so much. I like it so much. Baby, whoa. Lan kono nyan. Baby girl, I one kono nyan. Baby girl, I coming for all over. And I miss feelings, I game over. Lan kono nyan. Baby girl, I want kono nyan. Baby girl, I coming fast all over. And I miss feelings, I game over. Oh la girl I want economies. For ella lo da zani yam yanomias. Check on me some about one pan the base. For rude boy na be mash up your place. Boom boom the place. One economy and kaka come over me karazin. Some people gonna ta man ding the my girlfriend. I not say girl them not good. Snapchat, Instagram, fat body, some lion. Sakala real Jamaican. Lambo come do any Lambo come on. Tell me man. Bad girl original man. Top lion, Batman, I'm canon. Yeah, you wine van the base. Baby girl, I don't know wine van the base. Check on onion, baby, mash up the place. Make us a me pop come now. Well done. Mahafinaritra mihitsy ny hira iny misy ao anatin'ny titre de l'année. Ny mpanakantsika manaraka ihany koa zay atao anatin'ny sokajy ihany koa izy ny titre de l'année na ny TDA dia Lionel hoe Ambila. Ataovy ambony tagnana, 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 tagnana. Ataovy ambony tagnana, aia manafika avy avy amin'ny tanagna. Yeah. Voalohany anao nizaka zay tsy magnefa, avy eo nampianao hoe viavy igny magnefa. Koragna mahakasiky zay tsy mety efa. Lera za falifaly anao milefa. Fa hitako azy igny tsy maraviravy fonao. Marary anao tsy mampandry alignanao. Tsy haiko raha magnano anao gôgnana. Raha tsy fôsy fagnahy. Ty tsoravany kabinkabana, kabinkaban-kôtô. Fô ty tsoravany kabinkaban, kabinkaban-kala. Ambilao zaho ankatia, zaho ankatia azy. Ambila zaho ankatia. Ambilao zaho ankatia, zaho ankatia azy. Ambila zaho ankatia. Tsy fagnankinan-drano ty atokisagna. Tsy andaova fiaignanao na takisana. Balabalala vandamosignana. Hey. Tsy fagnankinan-drano ty atokisagna. Tsy andaova fiaignanao na takisana. Balabalala vandamosignana. Yeah. Fa ty tsoravany kabinkaban, kabinkaban-kôtô. Fa ty tsoravany kabinkaban, kabinkaban-kala. Oh. Ambilao zaho ankatia, zaho ankatia azy. Ambila zaho ankatia. Ambilao zaho ankatia, zaho ankatia azy. Ambila zaho ankatia. Ty tsoravany kabinkaban, kabinkaban-kôtô. Fô ty tsoravany Izany daholo ireny hira ireny dia hira nankafizinareo teto amin'ny RDJ hatrany. Ny mpanakantsika manaraka ihany koa izay nandihizantsika foana koa ity hira ity tao anatina fety ary tsy nifidy saranga fa dia vao maheno an'ilay vary manala ny tsaramaso Rahavana. Misy misy laoko, sady manara ny mampania. Ary manara ny tsaramaso. Ary manara ny ravim-bizo e. Ary manara sa misy laoko e. Ary manara sa misy laoko e. Tena laoka masirosiry sao laoka na koto miketaka. Nay amizay sao misy tsiro, vato sosoa miboletaka. Vary manara amin'ny tsaramaso. Vary manara amin'ny ravim-bizo e. Mitohy hatrany ity sokajy titre de l'année ity sady amaranantsika ihany koa ny fandaharana amin'ity anio ity sady hamerina ny resaka rehetra rehefa avy eo Big MJ Rafilany Bertrand amin'ilay hoe lehilahy manam-bola. Tsy honohono azala masoko toa nahita za tsy mavandy fomba lehilahy manam-bola mampijaly vady zanak'olona nenao doana tragnonao mijaly izy koa ty ode tera mody amin'ny papany any koa tsy tianao. Tsy honohono azala masoko toa nahita za tsy mavandy fomba lehilahy manam-bola mampijaly vady zanak'olona nenao doana tragnonao mijaly izy koa ty ode tera mody amin'ny papany any koa tsy tianao. Mijaly zalahy e, manambady lehilahy mampijaly vady. Tsy karaha igny nataonao nanampy tamin'ny izy, fa lasa tragnon'ny aman-dreny tagny e. Mijaly zalahy e, manambady lehilahy mampijaly vady. Tsy karaha igny nataonao nanampy tamin'ny izy, fa lasa tragnon'ny aman-dreny tagny e. Tsy tiako viavy tsy mitoka an-tragno, tsy mahakarakara vady. Zamalako anao mandeha lavitry chérie e, sao lasan'olo. Anareo lehilahy tsy mahay mahita raha tsara, koa mahita viavy ihany, masaky mandany karama nare mbola ndraiky tsy mahatsiaro vady. Tsy tiako viavy tsy mitoka an-tragno, tsy mahakarakara vady. Zamalako anao mandeha lavitry chérie e, sao lasan'olo. Anareo lehilahy tsy mahay mahita. Ouh, eh, mahafana be izany hira izany a, nefa anatin'ny lanonana any a, dia nandihintsika izany nandritra ny taona 2020 iny eto amin'ny teto amin'ny sady nangatanareo be ihany koa izany teto amin'ny RDJ 96.6 FM. Ny fampahatsiahivana kely fotsiny alohan'ny faranan'ny fandaharana amin'ny teny ity dia ny voatine ho an'ity sokajy TDA ity na ny titre de l'année dia ny amin'ny alalan'ny pejy Facebook no anaovana an'izany, ny manao ny réaction na j'aime io izany na cœur io na izay tianareo ao izany, izay réaction ataonareo ao izany dia mikaonty avokoa. Kanefa kosa mandeha ao amin'ny pejy Facebook ny RDJ ianareo dia ao amin'ny pejy Facebook no anisana an'izany isa izany, ahafahana ihany koa manisa hoe firy ny isan'ny j'aime dia miara-mahita daholo izany isika rehetra ao anatin'ilay izy. Marihina etoana fa tsy mikaonty ny partage, izany hoe tsy hoe mahavita partage 10 000 ianao na mahavita partage 1 million dia dikan'izay fa ianao no mandresy, tsy voatery fa ny réaction no mikaonty. Ny commentaire ihany koa dia tsy manan-kery mandritra an'ity fisafidianana ity, ary rehefa na manao partage ary izany ianao na ihany koa ianao manao j'aime eo amin'ny pejy Facebook ny RDJ dia avy eo misy fomba fanisana azy izay ho avoaka eto amin'ny pejy Facebook ny RDJ izany. Ka noho izany tsy dio ny pejy Facebook ny RDJ raha te hahazo an'izay te hanohana an'ilay mpanakanto izany ianareo. Ny tsara ho fantatra ihany koa fa amin'ny alahady izao manomboka amin'ny. 9 ora latsaka fahefany alina ao amin'ny tvm sy Viva ny fandaharantsika izay tohanan'ny Orange Madagascar sy ny Chill Citron izay mpanohana foana an'ity hetsika RDJ Mozika ity moa izany sady fanomezana mari-pankasitrahana ho an'ny mpanakanto rehetra ary ny faniriana sy ny fitiavana moa dia ho eo daholo tsika amin'ny alahady izao miaraka mitaintaina miaraka mitsikitsiky tsy azo atrehan'ny rehetra kosa nefa ny ny fanomezana mari-pankasitrahana ny artiste ho an'ity taona ity fa fantatrareo moa izany fa noho ny valanaretina sy ny sisa dia tsy afaka manangona olona sy tsy afaka mivorivory isika rehetra. Ny ny hamaranana azy dia ny fandaharana RDJ Mozika dia ny hetsika azafady, ny hetsika RDJ Mozika dia fotoana anankiray mamy fankasitrahana an'ny mpanakanto rehetra. Dia izay no angatahana lalana zany amin'ity anio ity dia manomay fotoana anareo indray rahampitso. Fandaharana manokana foana io eto amin'ny RDJ 96.6 FM dia aza misaraka aminay raha te hahafantatra ny vaovao rehetra mahakasika an'izany RDJ Mozika izany ianareo amin'ny lahady fotoana e! Ho fankasitrahana ireo mpanakanto mendrika indrindra tamin'ny taona 2020, RDJ 96.6 FM, Orange sy Chill manolotra anao RDJ Mozika, titre de l'année. An-dakozia Rahavana. Lehilahy manam-bola, Big NG. Bio, Denise. Bola bio, Gasikara bio, raha jiaby bio. Iray sy iray, Shine. Ankilanao te hipetraka sa Fiavagna tsy setraketraka ny aminao. Miato ho anao, Toky featuring Wendy Catalina. Tia anao aho, Lycée Saïda. Fantatrao fa ny adiresiko tsy miova, miandry anao aho, fa tia anao aho. Alexis Balek Vady, Raboussa. Enao nalaiko sipa, enao nalaiko Zay lay fanamby. Laniko, Kay featuring Basta Lion. And I miss feelings are game over. Land corner, land corner. Amila, Lion Hill. Mandraisa anjara, tsidiho ny pejy Facebook RDJ 96.6 FM, asio j'aime izay hira safidinao ho titre de l'année. Fifidianana hatramin'ny alahady 21 febroary amin'ny 10 ora alina. RDJ. Tiako, namako.